Zavon-manitra Giv manolotra anao ny vaovao. Giv, mandy anao. La 4G Patelma vous présente Ny vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Couche molle fixe, manolotra anao ny vaovao. Blue Line TV safidy tsara indrindra, manolotra anao. Ny vaovao. Nisokatra ihany ny fitsarana teto Antananarivo tamin'ity andro an'ity, na niroso tamin'ny fitokonana aza ny mpitsara. Nanakatom-baravarana kosa ny tany amin'ny faritra, mbola haritra atao anatin'ny 7 andro fitokonana mpitsara manerana ny nosy io. Tsy mbola hita taratra amin'ny tatitra ataon'ny seni aorian'ny asa vitany ny fahaleovantenany. Isan'ny andrasan'ny maro ny fahafahan'io rafitra io mandray fanapa-kevitra eo amin'ny fikarakarana fifidianana, tsy hitsabany ny fanjakana foibe. Anome malalaka ny fanitarana fahitalavitra any amin'ny faritra ny fanjakana Tsoatsy, hoy ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety androany. Tato anatin'ny 3 taona nefa, niroborobo ohatry ny anana ny fanomezana fahazoan-dalana fanitarana fahitalavitra akaiky ny mpitondra. Miamazy vany eto amintsika ankehitriny ny fanaovana ny covoiturage. Tsy mbola mifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara nefa izany. Tsy ny rehetra ihany koa no afaka manao ny covoiturage, hoy ny teo anivon'ny ATT. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, mitoy ny fihetsiketsehana ataon'ireo mpanohitra ny Venezuela amin'izao fotoana izao. Fihetsiketsehana entina noerana ny filoham-perinasa Nicolas Maduro. Efa ho 100 andro izao fihetsiketsehana izao. Ny andindindreo arahinao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manazanao anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany. Ny anomboantsika ny vaovao tontolon'ny fitsarana avy hatrany. Nisy sokatra tamin'ity androany ity ireo fitsarana rehetra teto Antananarivo renivohitra na dia niroso tamin'ny fitokonana aza ny mpitsara. Nanakato-baravarana kosa ny tany amin'ny faritra fanadiny Fezo Rafaly. Ho fitakina ny fahaleovantena sy fanajana ny fahefa-pitsarana. Niverina ny tokona indray ny sendikan'ny mpitsara eto Madagasikara nanomboka androany. Nisy ny filazana tsy isian'ny service minimum saingy ny vony fitsarana androany noho ny fisian'ireo asa tsy maintsy atao. Hitantsika teo fotoam-pitsarana manao renvoi de dossier dia tato amin'ity anankiray ity mandat de dépôt expiré fotsiny ireny fa tsy hoe misy mpitsara miasa akory. Raha mijery any ambony any nareo mijery any birao midy daholo ny any. Tsy hisy tsony zany manomboka rapitso ny fotoam-pitsarana, izay ny tena marina fa tsy maintsy atao ireny anajana le olona satria tsy afaka tenenina fotsiny le olona hoe tsy miasa fa tenenina aminazy hoe renvoyer amin'izao daty indray ny fotoam-pitsarana anao manaraka fanajana ny zony olona zay. Tsy antery ny fitokonana raha nambaran'ny filoha-hevitry ny SMM Clément Zone izay azo fototra nanany tsirairay. Zohn'olona tsirairay na hanao grève na tsy hanao grève. Liberté fondamentale n'olo zany. Tsisy olo azo tiregny vozogno eto na hagnano izy na tsy hagnano. Fa ny consigne hazonay dia maro antsetra morondava migrevin'olona ary mikatona ny tribunaly. Dia zohony tsy hitovy hevitra aminay satria samy manana intérêt iarovany. Ny anay zao intérêt-ny asan'ny fitsarana ray manontolo mba hitovy ny olona rehetrarehetra eo amin'ny fitsarana au point de vue ny intérêt général zay. Tsy mbola nisy ny fampiatsoana fiainana natao azy ireo amin'ny famaliana ny fitakiana raha ny fanazavana. Misy koa ny lesoka tsy hivaliany ny fitakiana izy ireo oharina amin'ny sendika hafa tahaka ny sendikan'ny mpirakitra raha izay efa mandroso amin'ny fitakiana tanterahana. Tsy fampiatsoana fiainana ary izay ny zavatra mampalahelo anay indrindra efa naverimberiko foana hoe rehefa sendika manao ahoana dia maika be le mpitondra miantso dia nefa ny sendika mpitsara efa mba nanome
10 andro a dia izao indray tokona 7 andro a dia tsisy miantso mihitsy aloha hatreto. Ny fahalemen'ny mpitsara io, ny mpitsara sarotavitro zay ny azoko amaliagna azy. Tsy sy fotoam-pitsarana intsony raka izany rapitso raha toa kosa ka efa nanakatona amin'ny varavarana ny fitsarana ny amin'ny faritra fandresen-dahatra ny mpitsara rehetra irehefa eo amin'ny tolona tanterahana no atao mandritra ny fitokonana izay farana ny 17 Jolay. Andrasana aorian'izay izay ho fandraisana ndraikitra ny fitondram-panjakana na tsy mialoha ny andraisan'izy ireo fepetra entitra. Fanajana ny lalàna sy fampiarana didim-pitsarana, fametrahana ny faleovan-tena ny fitsarana ary fampitsarana ny tsindry sy ny fanaovana ny fitsarana ho fitaovana no takin'ny SMM izay antoka hitondra ny firenena ho amin'ny fanjakana tandalana marina. Manao tatitra isaky ny misy asa vita hatrany aloha hatreto no hita taon'ny CENI andrasan'ny maro kosa ny hoe mahaleo tena marina ve io rafitra io raha ny zava-misy tsy mbola mahaleo tena ny rafitra ary voaporofo izany tamin'ireo tatitra sy tolo-kevitra androany. Michel Arnarzona. Nanolotra tolo-kevitra maromaro indray ny CENI taorian'ny ny asam-boamera nataon'izy ireo. Taorian'ny ny fankakevitra sy ny fandrindrana ny boky ary ny tolo-kevitry ny komisiona. Tolo-kevitra maro no fantatra fa nivoatra tamin'izany ary narosin'ny CENI androany. Raha ny fanazavana, reny verimberina no hoe fahaleovan-tena sy ny fanalalana ny fahefan'ny CENI. Amin'ny ankapobeny dia reto manarakireto ny tolo-kevitra everin'ny CENI fa ho fantsiana ny lalam-pifidianana. Voalohany, mba ho fiantohana ny mangarahara dia apetraka farany izay aloha indrindra ireo mpikambana tsy maharitra solotenan'ireo kandida anatrika sy anara-maso ny asa eo anivon'ny CENI. Faharoa, alalahana ny fahefan'ny CENI ho tonga hatrany amin'ny famaritana ny datim-pifidianana hatrany amin'ny fanainganana ny mpifidy azy. Fahatelo, omena fahaleovan-tena tanteraka ara-bola ny CENI. Faefatra, amafisina tanteraka amin'ny alalan'ny lalàna velona ny tsy fitany ny fanjakana. Ampahany ihany ireo tolo-kevitra voalaza ireo saingy pirofo mazava fa tsy manana izay fahaleovan-tena izay ity rafitra napetraka ifeny fividianana ity. Rafitra mahaleo tena araka ny anarany, mazava ihany koa fa mahatsapa teritery avy amin'ny fanjakana izy ireo indrindra eo amin'izay fahefana sy fitantanam-bola izay. Raha izay, azo antoka ny tsisy ny fividianana mangarahara na efa miezaka azy ireo tompona ndraikitra eto anivony ity rafitra ity amin'ny fisian'izany. Raha ny fanazavana androany tanjona amin'ny fanolorana izao tolo-kevitra izao mba ahafantarana ny vahoaka ny lalàna mifeny fividianana fa eo ihany koa ny fiverenan'ny be sy ny maro amin'ny lalam-pividianana. Raha tsy ahivina ny 7 Jona teo no natolotry ny komisiona eo anivon'ny CENI ny Praiministra ireo tolo-kevitra ireo entina natsarana izay lalàna mifeny fividianana izay. Mifanelika kosa ireo tompona ndraikitra voakasika amin'ny raharaha Arboretum eny Ambatobe. Ny ministeran'ny fanajariana ny tany milaza fa eny anivon'ny komuna Ankadikely lafy ny tompona ndraikitra izany milaza ho tsy mahafantatra na inona kosa nefa ny komuna. Iona saina. Mifanilika ndraikitra samy milaza ho tsy mahafantatra ny zava-misy eny amin'ny Arboretum Ambatobe amin'izao fotoana izao ireo tompona ndraikitra isan-tsokajiny voakasika ity raharaha ity. Nanantona teny amin'ny komuna Ankadikely lafy ny mpanao gazety taoriana renesana fa mitohy indray ny asa ao amin'ny Arboretum eny Ambatobe. Tsy tao an-toerana ny ben'ny tanàna Ankadikely lafy sy ny tale teknika. Ity farany izay tsy nentina maly rehefa nanontaniana mahakasika ny fivoahan'ny fahazoan-dalana anorina. Raha tsy ahivina ny zava-nitranga mahakasika ity Arboretum eny Ambatobe ity tato anatin'ny enim-bolana voalohan'ity taona ity. Namoaka didim-pitondrana laharana fa 790 bara 720 bara M2 Paté bara SG bara DGAT développement ny faha-4 amby 20 ny volana Janoary ny ministra eo anivon'ny fiadinan'ny Repoblika misana ny tetikasan'ny filoham-pirenena ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana izay no amafisin'ny ministra Narson Rafidimanana nandritra ny lanonana fampiarabana tratry ny taona fa mijanona amin'ny mahatoerana maitso azy ny Arboretum eny Ambatobe. Tsy maintsy mijanona ho jardin, tsy maintsy mijanona ho espace vert. Ny ministry ny tontolo iainana nday mananjary Joanita ny faha-7 amby 20 ny volana Janoary 724 ihany koa nanambara fa tsy azo ekena ny fikitiana ny hazo eny amin'ny Arboretum Ambatobe.
za aloha tsy miditra anatin'le détail hoe iza le izy fa zay fotsiny mahita hoe tsy ara-dalàna satria arboretum manay le izy a dia réagir izay ministère ny tontolo iainana ny aivoary ary miala ihany koa dia tsy nafantatra ny fisiny io fa ny mpiara-miasa mandalo eny a mahita n'ilay fefy dia nijanona dia nijery dia nisakanana zany a chef cantonnement nanakana aloha ny fanetsehana n'io zavatra io a ary efa nangataka ihany koa izay tany amin'ny ministère zay miandraikitra ny aménagement du territoire nijery akaiky an'io zavatra io a fa ho raisiny ny fanjakana tanana io fa tsy azo atao a ny mikapandro ala ireo a ary tsy azo atao ny manorina eo amin'ny toerana io fa io efa misy efapolo taona no fakan'ny ministera zanak'azo. Samy namoaka didy ireto ministera roa ireto teo ny fampiatona ny fanapahana ny azo fa ihany koa ny fampitsarana ny asa amin'ny fanorenana tamboho izay tsy nahazoana lalana. Etsy ankilan'izay anefa nitoy hatrany ny fanorenana ka ny afara tamin'ny fampijoroana ity rindrina ity. Ireo hazo ihany koa miaringana tsikelikely. Ny arboretum izay nentina taminao tanatin'ny fampalalam-baovao fa toerana maitso natao iarovana ireo azo ahina ho lany tamingana. Raha ny zava-misy voahitsaka ny lalàna ary tsy mipetraka intsony ny maha-arboretum ny arboretum eny Ambatobe. Hatreto tsy mbola nisy dito-pitondrana hafa manafoana ity dito-pitondrana laharana fa 720 ny fa 4 ny volana janoary ity izay milaza mazava fa toerana natao iarovana ny tontolo iainana an-drenivohitra ny arboretum eny Ambatobe. Mangina avokoa nefa ireo ministra tompon'andraikitra amin'ity raharaha ity fa anginana izay dikan'ny mpanara-baovao ho fanekena ny zava-misy na ihany koa ho firaisana tsikombakomba. Andrasana ny fanazavana sy ny fandraisana andraikitra avy amin'izy ireo manoloana izany toy ny hoe ny fanasaziana ireo izay tomponantoka tamin'ny fanapahana ireo azo izay efa naniry maheriny 30 taona, ny fanasaziana manoloana ny fanorenana tsy nahazoana lalana, ny famerenana amin'ny tany amin'ny fanjakana. Fandriam-pahalemana olona valo no nidoran-dahalo tao an-tranony tany amin'ny fokontany iray any fiadanana komuna Ambalamaso distrikany Ambohimaso Fianarantsoa ny alahady lasa teo. Tsy ampy ny mpitandro ny filaminana any ambanivohitra mitangorona eto andrenivohitra avokoa izy ireo. Gaetan Andriatsilavo. Tandai misy narany loatra zao afaka midamo makominina ray fotsiny ary talo any ambanivohitra manao zay ataony tsy mety mihitsy io raha manana marami loatra zao tsika maninona ny dalo nalefa raha lefa atsotra zao. Ampahany tamin'ny zavantranga sy ny faneho-kevitra nataony mponina teny Mahamasina ny sabotsy lasa teo iny. Samy miaiky ny rehetra fa vitsy ny mpitandro filaminana any ambanivohitra ary mivangongo eto andrenivohitra avokoa izy ireo. Io tsy fampiny mpitandro filaminana any ambanivohitra io no miteraka ny fanararotam-pahefana, kolikoly, fiaraha-miasa sy ny firaisan'ny mpitandro filaminana tsikombakomba amin'ny mpanao asa ratsy. Raha tsy ilaza afa-tsy ny fanadiovana ny taratasin'omby, fampanofana basy. Ny tena mampitaraina ny mpiara-monina amin'izao fotoana izao dia ny tsy fandriam-pahalemana. Ny alahady lasa teo tokony ho tamin'ny 5:00 tanàna iray eo amin'ny fokontany fiadanana, komuna Ambalamaso distrikana Ambohimaso Fianarantsoa no notafian'ny dahalo. Dahalo misy 520 no mitapy-adina nandoro avy ety ivelany ny trano misa 2 ka maty sempotra tao avokoa ireo olona valy mianaka tao an-trano. Nodoran'izy ireo ny tafo-bozaka sy ny varavarana tao ambany rihana araka ny fanazavan'ny zandary avy any an-toerany. 70 taona ny lehibe indrindra amin'izy ireo ka ny vehivavy sy ny ankizy no betsaka. Raha ny tantara efa nanafika ny tokantrano iray izy ireo ny alarobia ka maty ny tompontrano nandritra ny fandrombana ny namany iray ary ny iray hafa naratra. Niverina namalifaty araka izany ireo dahalo ka nahatonga izao famoizana ain'olona valo izao. Raha ny loharanom-baovao azo efa tonga tena toerana ny mpitandro filaminana nanampy ireo fokon'olona sy nanao fanadiadiana. Fanontaniana mipetraka manoloan'izany ny hoe natao hiaro ny vahoaka sy ny fananany tokoa ve ny mpitandro filaminana eto amintsika? Natao any renivohitra ve ny zandary sy ny miaramila malagasy? Raha ny hita tamin'ny sabotsy lasa teo, tomefy zandary sy miaramila avokoa teny Anosy, Mahamasina, Analakely sy ny manodidina. Ny any ambanivohitra nefa
zara raha misy 3 na 4 ho an'ny faritra iray ahitana fokotany maromaro na commune maromaro ihany koa ao anatiny. Lafim-baovao hafa kosa indray dia anome malalaka ny fanitarana fahitalavitra any amin'ny faritra ny fanjakana Antsoatsy hoy ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety tamin'ity androany ity. Tato anatin'ny telo taona nefa miroborobo ohatry ny anana ny fanomezana fahazon-dalana fanitarana fahitalavitra izay akaiky ny mpitondra. Michel Arnardzon. Raha isaina ankoatry ny fahitalavim-pirenena televiziona malagasy misa 4 amin'izao fotoana izao ireo fahitalavitra izay manohana ny filohan'ny pirenena ary mampiseho izany. 3 amin'ireo fahitalavitra ireo no niforona tato anatin'ny roa taona farany ary fa mihitatra any amin'ny faritra taoriany ny lalàna mandrara izany. Etsakilany kosa maro amin'ireo orinasa tserasera no voasakana amin'izay fanitarana izay na ny antsoina hoe extension na teo aza ny fangatahana antonany maro. Raha ny fanazavany ny olafitry ny mpanao gazety androany raha ny lalàna vaovao mifeny serasera eto Madagasikara efa malalaka ny fanitarana ho an'ny fahitalavitra amin'ny ankina na tsy amin'ny fanjakana. Ny lalàna vaovao momban'ny serasera sy ny fifandraisana dia mamaritra fa azon'ny anamanjery tsy miankina atao ny manitatra. Rehefa mitombona ny antorataratasy azony manao izany. Kanefa iny lafin'ny teknika izay. Fa ny ministera ihany no toko marika sy tokony andraikitra farany madidy matapaka momban'olo hatreto satria mbola tsy mitsangana ny ANRCM mbola be lehibe ny zavatra nylasan'ny lalàna zay ny latsika an'le dialogue espace de dialogue andinina zavatra azo ifanarana amin'izay. Lalàna teo aloha tsy namelana iny fa le lalàna vaovao mazava be ao amin'ny andininy hoe misy an'iny. Araka izay lazaiko anao izay teo hoe mbola misy fepetra araka lalàna mbola tsy feno anatin'ny lalàna vaovao izay ilanany lalàna fampiarana izay na fanamjery azy. Izay mahatonga ny hoe mbola any ministera. Malalaka saingy miankina amin'ny fepetra apetraky ny ministeran'ny serasera ihany araka izany izay fanitarana izay hatreto. Raha ny zava-misy ankehitriny mandeha ila ihany ny fandraisana andraikitry ny ministera mahakasika izany. Ireo fahitalavitra noforonina anohana ny fitondrana aloha hatreto no mahazo tombony. Farany herinandro izao no nilaza hanome fanampanazavana ny avy ao anivon'ny ministera tompon'andraikitra. Andrasana ny fanazavana ofisialy mikasika izay fanitaran'ireo fahitalavitra tsy miankina amin'ny fanjakana izay. Fanontaniana maromaro no ilain'ny mpanara-baovao valiteny mazava. Malalaka ve ny fanitarana na ny extension raha eny nanomboka rahoviana ary lalàna inona no mame izany. Inona ihany koa ireo fepetra takin'ny ministera manoloana ireo orinasa tserasera izay efa nametraka fangatahana hatry ny ela. Raha tsy kosa nahoana ireo fahitalavitra miandan'ny fitondrana no manana zoanao izany ary fahazon-dalàna hitrandraka avy aiza no nafahan'izy ireo nanorina fahitalavitra raha toa ka mbola nondrarana izany teo aloha. Volamena milanja 4 kilao mahery indray no tratra saika navoaka antsokosoko androany teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Tao anatin'ny fiaramanidina HM 754 izay azony Abu Dhabi ary andalo ao Seychelles no nahitana n'ity volamena ity. Nandritra ny fisavana entana teratany vahiny iray izay nampiayay no natonga ny fisavana ho entitra. Tsy nahitana taratasy momba n'ireo volamena tratra ireo teny amin'ity teratany vahiny ity fanontaniana mipetraka. Hatrizay moa manoloana ny tranga tahaka izao ny toy ny raharaha. Nanohizatsika ny vaovao kosa indray dia mihitatra amin'ny fokotany samihafa ankehitriny ny fametrahana vavahady isaky ny tanàna noho ny tsy fandriam-pahalemana. Raha fokotany teto Andrenivohitra no nanao izany tany aloha. Nanao izany koa ny fametrahana vavahady izany isaky ny kion-dalana ihany koa ny eny Anosy andrefana voalohany fanadina. Fokotany maro eto Antananarivo renivohitra ny tsy manana jiro manazava ny elakelan-trano. Vaolana ialana amin'ny tsy fandriam-pahalemana vokatrio tsy fisian'ny jiro io, ny fametrahana andrimasom-pokon'olona sy ny fametrahana vavahady isaky ny kion-dalana. Nahitana vokany tamin'ny fokotany maro tahaka ny teny Antsalova, Antomadiny, Itaosy na ny teny Anosipatrana io fomba iray io. Manao izany ihany koa ny fokotany hafa tahaka ny Nosy andrefana voalohany. Tsy mikarama ny vatan-dehilahy manao ny asa fiambenana isaky ny alina. Tsy paipaika no ataon'ny mpiray tanàna ho tambi-karama omena azy ireo. Dimanjato isan-kerinandro no alohan'ny isa-tokantrano amin'izany. Ankoatr'izay, miara-miasa ny fokotany sy ny mpitandro filaminana raha ny nambarany tompon'andraikitra
isan'izany ny fanomezana fiofanana ireo andromasom-pokon'olona ireo. Manoloana amin'ny vavahady tsy maintsy misy andromasom-pokon'olona roa na telo mijanona eo manapaharaina ny andro. Ka ohatra zany zao hoe misy olona mitady olona avy any ivelany hiditra eo dia tsy maintsy voantany eo aiza ianao raha olona tsy fantatra. Fa raha olona fantatra izy dia amterina somatsara any an-davantsano mihitsy hoe ato izy mipetraka. Fa raha olona tsy fantatra dia tonga zany hoe makeny dia hoe tonga eo amin'ilay olona anaterana azy. Ohatsy hoe mitady an-drakoto izy dia tonga eo amin'ny rakoto. Dia hoe fantatra hoe rakoto ty olona ty karaha milaza rakoto hoe tsy fantatra dia fa ao anatin'ny fampiaya iny zay. Dia misy valo no miasa isan'andro. Ny roa mijanona isaky ny vavahady telo neto dia ny misafo any anatiny dia miverina araka izay ora sy ny fotoana ifandaminana zareo. Efa hoeritaona izay no nisy ny andromasom-pokon'olona eo amin'ity fokotany ity. Tsy mety lefa nefa ny asan-jiolahy. Tsy mifandanja ny hery sy ny fitaovana ampiasain'ny rotota ka tsy afa-manoatra ireo andromasom-pokon'olona. Misedra olana araka izany ireo vatan-dehilahy manolo tena anao ity asa ity. Tena vao nitantara taminay mihitsy zao ny andromasom-pokon'olona nitavela tamiko mihitsy fa mitondra fitaovam-piadiana mahevaika mihitsy zalahy amin'ny alina. Sabatra basy. Dia menasena indray le mpiambon'ireo. Dia le mpiambona moa baton mba mividina fokotany sy lampy no mena fitaovana anazy satria tsy mahazo mitondra fitaovam-piadiana sy isan-karazany. Dia baton no vidiana ao anay zay mividina ao azy dia ny soufflet sy ny isan-karazany. Dia ny akanjo moa efa misy ny akanjo mimeny zareo ny fokotany ny antoka an'izay zavatra ampiasaina ihany na ny ana dia misy koa mba misy malalatana zany mba mametov sa ohatrany zavatra zay anampiana an'ilay fandriampahalemana. Telefôna malalatana misy mamela malalatana satria tena enjana be mihitsy zany eto aminay vao tsy misy an'izay an'izay. Tamin'ny toerana nampiarana io fomba fiasa io, ny ena ny asa fanafiana raha ny fidoroana vavolombelona nataony efa nampiatra izany. Raha amin'ireo toerana sokajino mafana na mena, mahatratra 3 isam-bolana ny fanafiana mialohan'ny nampiaran'io paikady io. Ny ena ny asa fanafiana ary saika raiva maina raha misy izany. Mbola mitohy hatrany Antsonjay ataon'ny manam-pahefana HVM any amin'ny faritra ny préfet de région mitondra polisy sy zandary ary gros bras anaisotra ny ben'ny tanàna ao Sonerano Voniko ary hosolona HVM tsy manaiky izany anefa ireo vahoaka izay nifidy an'io ben'ny tanàna io raikitra ny fifandonana. Kaiton Andriatsilavo. Omalailatsinainy tokony ho tamin'ny 3 ora no tonga tao Ambahoa be Sonerano Ivongo ny préfet de région niaraka tamin'ny gros bras misa 4 miampy zandary sy polisy anala ny ben'ny tanàna ary hosolona HVM. Tsy nanaiky nefa ny vahoaka. Miakatra ty aminay zany hanala ny tenako ben'ny tanàna zany hosolona le ben'ny tanàna HVM satria nandresy za tamin'ny voalohany ary ninjare ndraiky zany natao nandresy tapireny fividianana sénateur satria za tsy nandany le sénateur HVM. Dia zay natonga anahy nisolo amin'ny toerana. Nizay fanjevona zay zany ny fagnaramana le gros bras dia nifandogny le vahoaka le gros bras rey zany telo amin'izy reny araka nafy. Ny anankiray moa tsy mahatsara tena ary ny anankiroa mbola nafika mitsoka agnambodiriana vao nalainy lakana nandeha mody. Zay zany le korontana fisavoritana misy taty ary ndia préfet de région mihitsy mbo manampy vozon'akanjo ho an'ny olo ny tanàna ary nanosika an'ilay tangalamena na ireo le drama renandreny an-tanàna zany mba matina an'izay tolomoka natao zay. Vokatsy zany nilefa lasa nitsoky izy menakavy zay moa zany hoe dia mampilaza amin'ny mamena manjery mba fanty zao tontolo zao ny adalàna ataony mpitondra ty fenorivan-tsinanana. Noho ny ben'ny tanàna tsy HVM ary tsy nandaniny olona HVM tany an-toerana araka izany no antony anaovana Antsonjay azy ka hanesorana azy teo amin'ny toerany. Tsy voavoalohany nitrangana fanaovana amboletra tahaka izao raha ny fanazavany. Efa indimy zany reny nakteta voalohany nandefa district miaraka miaraka polisy sy zandary miaraka dia nitoery ny vahoaka tsy tafity teo an-tanàna. Dia nandeha nandefa huissier miaraka amin'ny zandary sy polisy nitoery ny vahoaka tsy tafakitra an-tanàna. Nandeha fahatelo nandefa iraky ny région tsy tafakitra an-tanàna. Tamin'ny fanomeva zay nefa nandeha na eo nilaza n'olona mitsy fokon'olo miandry teo vavahady tsy afo. Dia sao ndray izy préfet misy nandeha nanarana gros bras mba matina le tono dia sao mbola tsy tafity zao ndray. Amin'ny tantaram-pirenena malagasy tsy mbola nisy nitranga tahaka izao raha tsy amin'ity repoblika faha-4 tarihin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina ity. Aiza ho aiza ny zo isafidy
sy ny fahalalana hiditra amin'ny fikambanana na hanorina fikambanana na iandany amin'ny fikambanana araka izay safidin'ny tsirairay avy manoloana izany. Itazapotsiny ve ny mpitondra sa isy ny fandraisana andraikitra sa efa baiko miainga avy aty ambony ka tsy maintsy tsy hitanterahiny. Andrasana ny mety ho toy ny toedrarà. Tahaka ny mahazatra alohan'ny anarantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra. Ao amin'ny Blue Line TV dia nambidy manokana 7,100 be zao azonao ny chaîne rehetra mandritry ny ray volana 45,000 ariary ny chaîne rehetrarehetra fa lasa 30,000 ariary raha maka 3 volana mihoatra. Blue Line TV io ny tolotra mora indrindra tsy voatery mividy lafo tsy misy engagement ary tolotra azonao jifainy eny amin'ny mpanjinjara Blue Line rehetra eny amin'ny tsena supermarché ary eny amin'ny shop Liantso. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Microcred Holding s'est implantée dès 2006 à Madagascar et devient en 2010 une banque. Elle fait maintenant partie des 100 plus grandes entreprises de l'île. Depuis sa création, la banque n'a cessé de se développer grâce à des offres adaptées, des services innovants et une politique de finances responsable qui favorise l'inclusion financière. Aujourd'hui, le groupe Microcred compte près de 951 agences et points de service dans 9 pays. Ses principaux actionnaires sont le groupe AXA, Apis, Maginvest, la Banque européenne d'investissement et NMI. Il sert plus de 460 000 clients en Afrique et en Asie, dont plus de 111 000 à Madagascar. Des particuliers, des micro et moyens entrepreneurs, des PME, des grandes entreprises et des grandes institutions. Microcred Banque Madagascar est une banque qui œuvre non seulement sur le plan économique, mais aussi sur les plans social, civique et environnemental. La force de la banque se résume en 5 valeurs. Simplicité, proximité, fiabilité, créativité et dynamisme. Elle intervient sur 3 grands domaines. Le financement des entrepreneurs et des salariés, le transfert d'argent domestique et international, la gestion de fonds avec un éventail de comptes bancaires répondant à chaque besoin de ses clients. Les transactions financières avec des moyens de paiement simplifiés, chèques, virements, cartes de retrait et effets de commerce. L'épargne, avec des offres adaptées et diversifiées et des rémunérations plus qu'attractives. Le placement financier, un investissement fiable et un revenu garanti. Aujourd'hui, Microcred Bank innove avec les agences mobiles, les 400 membres du réseau de correspondants Baobab et l'utilisation de la technologie, applications mobiles, biométrie. La banque crée une communauté dont l'objectif est de faciliter le présent et d'embellir l'avenir. Microcred Banque Madagascar, voire plus grand. Kiv, mandy ianao. Vitamine C gasoza naturel centra malefaka, manome hery sy manatsara ny hoditra, manalefaka hatrany sy mamelombelona. Ho an'ny fotoana mamindrindra iainako, ampiasaiko Kiv. Kiv, mandy ianao.
spaghetti tena matsiro spaghetti français mora vidy tsara qualité spaghetti français tsy mirekidraikitra mora andrahoina mitombo tsara mora masaka avitana karazan-tsakafo spaghetti français mampire antsika tsabe spaghetti français spaghetti français safidiko safidintsika miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika miamahazo vahana eto amintsika ankehitriny ny fanaovana covoiturage tsy mbola mifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara nefa ny fampiarana izany raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra tsy ny rehetra ihany koa no afaka manao izany covoiturage izany hono teo anivon'ny ATT fa ny diny miantarandriana maro no liana amin'ny fanaovana covoiturage na fifanarahana amin'ny samy tsy miankina izany hoe ny tompona fiara sy ny mpanjifa ankehitriny. Nahazo vahana ny fanaovana izany tato anatin'ny roa taona teto Madagasikara indrindra ny eto afovoantany. Anisan'ny mahasarika ny olona hiditra amin'ity fifanarahany samy tsy miankina ity raha ny fanazavana ny saran-dalany mora raha oharina ny eny amin'ny tompona tokana ho an'ny fitateram-bahoaka. Izy io zany tsy natao hoe solon'ny taxi brosy satria ny taxi brosy matoa izy manana an'ilay aza zany efa misy besoin misy filana ilain'ny fampiasan'ny vahoaka ny taxi brosy tsy akijanona zany ny antony anaovana an'ity concept ity zany noho le filana hoe particulier à particulier hoe samy olon-tsotra zany mety misy olon-tsotra tiany kokoa hoe aloha zay hiaraka amin'ny olon-tsotra na misy olon-tsotra mazoto izarany fiarakodiany amin'ny olo-kafa toy zay hoe izy andeha rery le concept zany hitatra amina zavatra hoe tena mitovy amin'ny fampiasany zareo any ivelany fa ny zavatra azo atomboka nefany dia ho an'ny olona zay mifakafantatra no afaka mifampizaran'le izy. Ho an'ny eto Madagasikara manokana tsy mbola azo ampiarina tanteraka ny covoiturage raha ny fanazavany teo anivon'ny ATT antony ny lafin'ny fandriampahalemana izay mbola tsy voafehy eto amintsika. Miankina amin'ny fahazon-dalana avy amin'ny ministera sy eo anivon'ny ATT ny ahafana manao izany. Mbola tsy mipetraka misy norma tokony apetraka amin'izany fa tsy n'importe qui tonga dia manao covoiturage dia mitaingina ny olona dia lasa any dia au risque et péril ny zareo. Raha andeha mety quelque part izy mety hidina ny freiny. Fa izy koa dia azo considéré notre transport clandestin de voyageurs zany zavatra zany. Izany zay olona manao an'le dia mila régulariser en situation au niveau an'ny ministère aloha voalohany indrindra dia rehefa avy eo mandeha aty amin'ny ATT. Habilité hitondra an'le izy aloha. Raha resaka question administrative ampiasantsika hatramin'izao aloha mbola tsisy zany. Nakama manome alalana ny covoiturage. Ianao tsy hoe rehefa nandopa tantary izy voiture de location dia manao lasa misy concurrence déloyale ange zany. Any Frantsa sy Alemaina no tena manao ity fifanarahan'ny samy tsy miankina ity efa taona maro. Fitaovana maro no ifandraisan'ny mpanome tolotra sy ireo mpandray toy ny tambazotra tserasera, GPS sy ny maro hafa. Eto amintsika kosa ankoatry ny tsy fatokisan'ny mpanjifa, sakana ny fifananana mety ho ateraka izay eo amin'ny fiara fitateram-bahoaka manaraka ny lalàna. Tsy misy ankilany ny lalàna manakana ny fanaovana izany hatreto. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray 12 isanjaton'ny tahampahafantesan'ny reny eto Madagasikara dia vokatry ny fanalan-jaza elohan'ny lalàna ny fanatanterahana izany takin'ny Amnesty International ny fahalalana ny fanalan-jaza eto amintsika sarotra nefa ny fanatanterahana izany. Fizora Valy. Voarara ny lalàna araka 24 aotraotra roa ao amin'ny anjiny ny 720 ny fanalan-jaza eto Madagasikara izay mety ahazoana sazy 10 hatramin'ny 10 taona tranomaizina miampy lamandy araka ny anjiny fa 17,700 amin'ny fehezan-dalàna famaizana mikasika izany. Fampiantona amin'ny asany mandritra ny 5 taona farafahakeliny kosa no sazany mpiasan'ny fahasalamana rehetra tratra manao izany raha toa tsy misy ny fahazon-dalàna manokana anatanterahana izany. Hatreto anefa tsy efa naraha-maso sy fampiarana izany. Misy fanavakavahana eo amin'ny sehatry ny lalàna mikasika ny fanalan-jaza eto Madagasikara raha ny fanambarana navoakan'ny Amnesty International omaly. Takin'ity fikambanana iraisam-pirenena tsy miankina ity ny fanafoanana io anjininy 720 amin'ny lalàna araka 24 aotraotra roa io sy ny analalahana ny fanalan-jaza eto Madagasikara sy ny famatsiana fitaovana ary ny fampahafantarana izany.
sarotra ny anatanterahana izany eto Madagasikara na ilaina zany fanavaozana ny lalàna ho kosa ny fiarahamonim-pirenena sady pahay lalàna nanaovana fanadiadiana. Kararany sitsiny tokoa aloha raha misy ny réglementation izay tokony andraisan'ny fanjakana tanana fanamboarana lalàna izay mahakasika an'izany mba ahafahana mame sy mametraka ary miaro ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza. Ka raha ohatra voadinitsika zany hoe filan'ny vahoaka dia tokony irony amin'izay fanavaozana ny lalàna misahana ny fanalan-jaza sy fiarovana ny ain'ny reny sy ny zaza zay ka ny zavatra tokony ataontsika zany dia manomboatra ny famolavolana lalàna apetraka eny amin'ny nivon'ny Assemblée nationale ary hodiniana akaiky ny kahan'izany satria ao anatin'ny fampandrosoana ny vahoaka. Ankoatra ny lafiny lalàna, olana ihany koa raha ny fanazavana ny tsy fisian'ny fanabeazana ara-pananahana eny anivon'ny fiarahamonina malagasy amin'ny ankapobeny. Kanefa koa ny kolontsaintsika malagasy dia somary mbola lavidavitra eny amin'ny fanabeazana ara-pananahana misy. Dia eo zany ny olana fototra izay ijoroan'ilay izy. Sahala amin'ny lasany indray zany mamporisika an'ireo tanora zany hanao tao an'ilay fiarahana zany izay malalaka sy gabraraka. Kanefa moa zavatra eto dia fanabeazana mitomboka amin'ny ray aman-dreny, ny sekoly, ny fitondram-panjakana indrindra ny ray aman-dreny izay mametraka n'izany rehetra zany dia tokony zany io ijerevana akaiky. Fa raha ohatra aloha avela malalaka fotsiny dia mbola tena ny fiarahamonina malagasy zany mbola somary tery kokoa amin'ny fanekena n'izany rehetra zany. 40% ny tampam-pahafatesan'ny reny eto Madagasikara no vokatry ny fanalan-jaza. Raha ny fanazavana hatrany, tsy mbola kely ny fiarahamonina malagasy ny firesana izany, na tokony atao aza ny fanabeazana momba ny fananahana. Ny fanajana ny zoma olona mipetraka hevitra nentin'ny Amnesty International ametrahana ny fanalalahana ny fanalan-jaza eto amin'ny firenena araka ny fanambarana izay navoaka nomaly tafiditra ao anatin'ny fivoriana 2020 andinihana ny tatitra nataon'ny Madagasikara mikasika ny fampiarana ny pacte international relatif aux droits civils et politiques en Genève izay naharitra 2 andro ary ny farana androany. Teboka maro ankoatra izay no nasiany ity fikambanana iraisam-pirenena ity resaka mikasika ny tsy fanajana ny zon'olombelona eto Madagasikara. Ny mahakasika ny fampiasana ny teti-bola-panjakana indray ny lohahevitra nanaovan'ny agence capsule sy Cool TV fanadihadiana manokana. Ampahany maro tamin'ireo olona izay nanaovana fanadihadiana no mihevitra fahalaharam-pahamehana ny sehatry ny fanabeazana sy ny fahasalamana. Mioramanitra. Inona ny tokony ho laharampahamehana amin'ny fanampiana ny teti-bola-panjakana? Io ny fanontaniana napetraka nandritra ny fanadihadiana manokana nataon'ny agence capsule sy ny Cool TV. Olona miisa 400 ahitana ny sokazin'olona rehetra mihoatra amin'ny 20 taona teto Antananarivo renivohitra no nanaovana izany fanadihadiana izany. Ny 7 ka hatramin'ny 8 volana Jona lasa teo. 720 isanjato tamin'ireo olona nanaovana fanadihadiana no mametraka ny laharampahamehana ho amin'ny sehatry ny fahasalamana sy ny fanabeazana. Raha 20 isanjato ny sehatry ny fandriam-pahalemana sy ny fiarovam-pirenena ary ny 5 isanjato ny famatsiam-bola ny orinasa mpanjakana JIRAMAS ary Madagasikara. Ho an'ny manampaizana amin'ny sehatry ny fanarahama sy ny fitantanana ny vola-panjakana, ny fanabeazana sy ny fahasalamana no antoky ny fampandrosoana ary tokony atao laharampahamehana izany. Araka le sondage natao aloha zany dia hoe ny sehatra ny fanabeazana sy ny fahasalamana marina tanteraka satria zao tsisy firenena androso mihitsy koa rehefa marisarisa ny olona ary tsy mahay ny vahoaka ao aminy. Misy fitenenana hoe ndraindray ohatra ny manana ayay ianao hoe sao dia mety amin'ny fitantanana amin'ny ankapobeny ary le tsy fahaizan'ny olona mamaky teny sy manoratra satria ahafahan'ny mpanararoatra manao ny alatralatra sy ny fametsifetsena madinidinika amsehatra ny firenena izay ataontsika hoe mbola marefy eo amin'ny amin'ny fitantanana ny raharaha-pirenena amin'ny ankapobeny sy amin'ny resaka hoe fampandrosoana. Ho an'ny solombavam-bahoaka iray nanaovana fanadihadiana, ny tontolon'ny fandriam-pahalemana no tokony ho laharampahamehana amin'izay fampiasana ny vola-panjakana izay. Samy miara-n'ity tsy fandriam-pahalemana ity avokoa ny sokazin'olona rehetra amin'izao fotoan'izao. Ny sécurité no voalohany indrindra satria ny sécurité voasahana an'io daholo ny vahoaka rehetrarehetra na malagasy izy na iza eto Madagasikara. Raha tsy teny hoe ny mpamboly resaka lavanilina zao dia hita iny ny fiantraikany noho ny insécurité. Resaka fiompiana dia reny alatromby sy ny karazany reny ny investisseur ao anatin'izay ary indrindra le vahoaka malagasy le mivarotra kely. Za zany mahita hoe tokony jerena voalohany indrindra ny insécurité eto Madagasikara satria ny firenena
tsy misy fandriampahalemana dia tsy androso mihitsiny. Ho an'ny fanarenana ny orinasa-mpanjakana ary Madagasikara kosa, ilaina fitandremana ny fiarah-miasa amin'ireo kompania vahiny mba tsy ho faty antoka ao amin'ny fampiasana ny volam-panjakana izany. Ao anatin'ny ataontsika hoe partenariat stratégique miaraka amina kompania vahiny tsika amin'izao fotoana izao anatin'ny manao ny fanomanana ny fanadihadiana sy ny fanomanana n'izany fidirana amin'izany fiarah-miasa zany tsy mora koa miditra anatina partenariat stratégique satria na tianao na azy tianao tsy maintsy misy tombontsoa arovanao ary ny vahiny rehefa miditra eto tsy ny ao anatin'ny sainy aloha dia tsy niaro ny tombontsoanao fa hiaro ny tombontsoany ary tadio tsara fa resaka arabarotra io tsy maintsy tombontsoa arabarotra zany misy ataontsika hoe intérêt commercial. Isan'ny manahirana ny maro ihany koa ny sehatra ny tsy fandriampahalemana ka tokony hamafisina izany amin'ny alalan'ny fanampiana ny teti-bolam-panjakana ampiasaina amin'ity sehatra ity. Raha ny zava-misy anefa na eny hatramin'ny 7 miliara ariary ny vola hoentin'ireo ministera telo misana fandriampahalemana eto amintsika. Raha ny mikasika ny orinasa jirama kosa indray mavesatra amin'ny vahoaka malagasy ny famaisiana ity orinasa-mpanjakana ity. Arak'izany, vahaolana matotra sy mahatra no tokony hotadiavina eo ohatra ny fampiasana ny angovo azavaozina sy ny angovo maitso. Tsy ampy ny fampiarana an'ireo mpikaroka siantifika eto Madagasikara, zary lasa fampianarana ara-tantara sy arambava fotsiny ihany ny fikarohana ataon'izy ireo. Janona olana ihany koa ny ara-pitaovana. Iorona ny avy izao. Maro ireo tanora manaraka ny lalam-piofanana siantifika eto Madagasikara. Misedra olana nefa izy ireo amin'ny fanatanterahana ny fikarohana ataony. Ny tsy fampiny ny oentimana eo amin'ny arabola sy ny ara-pitaovana no sakana ho azy ireo hatreto. Mifantoka amin'ny drafitrasa iray ny fikarohana eto Madagasikara ka mbola sarotra ny ampivelatra izany raha ny nambaran'izy ireo. Zary lasa hevitram-bava sy antsoratra fotsiny ihany izany fa tsy arahan'asa. Dia ny fianarana siantifika zany eto amin'ny sekoly na hoe eto Madagasikara ny jerena dia hita hoe tsy ampy resaka hoe pratika izany satria ny zavatra hita dia teoria any ampianarana foana matetika. Teoria any ampianarana ianarana ny hoe misy mouvement tectonique des plaques, misy ny resaka hoe évolution sy ny tariny fa tsy afaka ny afaka anao fijerena manokana an'ilay izy mihitsy zany. Miantraika amin'ny fiainan'ny olona tsirairay avy sy ny fiainam-pirenena mihitsy ny voka-pikarohana ataon'ireo manam-pahaizana. Miainga amin'ny fikarohana raha teo ny fampandrosoana ny faritra, indrindra ny firenena iray. Tsara raha omena ny lanjany araka izany ny fikarohana ataon'ireo mpikaroka malagasy raha ny nambaran'ny mpikaroka iray. Ny fanohanana ara-pitaovana ny vahaolana hitan'izy ireo hanatsarana ny fikarohana ara-tsiantifika eto Madagasikara. Ny vahaolana ohatrany any amin'ny tany mandroso zao ny mpikaroka tsirairay dia efa manana ny ohatrany hoe laboratoire dia io laboratoire io efa manana fitaovana rehetrarehetra zany hoe fampitaovana ny laboratoire zany tokony ataon'ny fanjakana voalohany indrindra mba hahafahan'ny mpikaroka manao an'izay fikarohana izay mampandroso ny fikarohana eto Madagasikara fa tsy voatery hoe andeha ho any ivelany foana nefa n'ilay zavatra misy hokarohana eto amintsika andeha ho any ivelany foana andeha ho any ivelany foana dia tsy dia mitondra inona loatra izay. Nanome lanja ny asa fikarohana nataon'ireo mpampianatra mpikaroka ny tao amin'ny École Normale Supérieure Ampefilo. Natokan'izy ireo ho andro ny fikarohana ara-tsiantifika ity anio ity. Tsapany rehetra nandritra ity andro natokana ho an'ny fikarohana siantifika ity fa tsy zava-dehibe ao anatin'ny politika mpampianarana amin'izao fotoana izao ny fikarohana siantifika noho ny fakelezany teti-bola natokana ho azy ireo raha mitaha amin'ny sehatra hafa. Tontolon'ny mozika kosa indray dia taorian'ny hetsika izay nahomby tany Toamasina ny 20 jona lasa teo mitohy eto andrenivohitra ny festival du conservatoire iarahana amin'ny EGM Madagasikara anomboka ny zoma sy sabotsy sy ho avy izao eny amin'ny tala rariasina Analakely izany ary mifarana amin'ny concert de violon ny farany volana Jolay eny amin'ny Sainte Famille Mahamasina izany efa misokatra ho an'ny rehetra izay liana amin'ny fitendrena zava-maneno na fitaizana feo mandritry ny roa andro ny eny amin'ny tala rariasina ankoatry ny hetsika. Isy ihany koa ny Masters Class Bagasy amin'ny faharoa amby roapolo ny volana Jolay ho avy izao. Fanampanazavana. Ahoana ny démarche, ahoana ny momba ny écolage, ahoana ny condition fidirana dia marihana manokana fa izay tonga manatrika an'io zany dia ahazo fiainam-bidy ny amin'ny saram-pianarana aty amin'ny conservatoire de musique.
manasy atsika be dia be ho tonga fa misy karazana animation sy échange d'expérience ao zany ho atao a zany hoe raha ohatra hoe mpitendry gitara ianao na tsy mbola mahay mitendry gitara raha mpitendry piano na mbola tsy mahay mitendry piano dia isy partage a ifampizaranao zany zay hanomezan-dantsa azy mifitiava-tanindrazana hoe tsika serasera zany a dia mifilansena an'ity kolotsaintsika ity satria tady ho rendrika ao anatin'ny fanatotoloana ny bagasy voaboasantsika amin'io zany a miainga avy aiza amin'ny bagasy tantara zany ahoana ny fomba nandroatana amin'ny bagasy satria rehefa voasoratra amin'ny mozika mora manaparitaka azy ny atao aty amin'ny conservatoire dia tsy maintsy voasoratra foana amin'ny mozika ianarana. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia anaingan'io alina iazo ny Nosy Maurice ireo délégationna malagasy hiatrika ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Afrika amin'ny taranja basketball sokajy latsaky ny 12 taona. Toerana roa izay solitenan'ny Afrika amin'ny tompon-daka eran-tany no adivana amin'izany Daniela Ratondrarson. Efa vonina tanteraka amin'izao fotoana izao ireo ekipa pirenena malagasy zazalahy hiatrika ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Afrika na ny Afrobasket ho an'ny sokajy latsaky ny 12 taona. Ho atao atsy amin'ny Nosy Maurice ny 17 hatramin'ny 12 ny volana Jolay ho avy izao. Raha 12 mirahalahy ireo no niatrika ny fampivondronana tany am-Piandohany. 12 kosa ireo tafajanona mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy hiatrika izany. Ny zavatra hita tamin'ity indray mitoraka ity fotsiny a misy potentiel be ilay ankizy ireo. Dia ny fanirina fotsiny zany a hoe tena tsara indrindra amin'ny zareo ny hipoitra amin'ity championnat ity a. Raha amin'ny lafiny teknika aloha zany a dia mety le top performance ny tranga manomboka amin'ny 13 ou 22. Fa tsy moramora io le objectif l'intérêt président io fa nefa zay ny teny filamatra hoe tsy zavatra moramora nefa azo atao. Ny fahavononanay joueur zany a vonona zay anao zay faharahiakinay dia vonona koa zay hitondra voninahitry Madagasikara ary hitondra coupe première place raha azo atao. Ekipa avy any amin'ny firenena tatsinanana avokoa no andray anjara amin'izany toy ny Egypte, tompony anaram-boninahitra farany, Tunisie, Algérie, Ghana, Côte d'Ivoire ary Mali. Tsy ahivina fa nihitsana tany amin'ny dingan'ny manasadalana ny ekipa pirenena malagasy ny taona 13 tanjona araka izany ny atongavana any amin'ny dingan'ny famaranana fa indrindra ny ibatana ity anaram-boninahitra 17 ity. Araka ny fantatra dia solitenan'ny Afrika any amin'ny andiany fahadimy ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany ho atao any Argentina ny taona 12 ireo izay tafita hiady ny famaranana eo amin'ny Afrobasket ny taona 17 ity. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia mitohatra ny fihetsiketsehana ataon'ireo mpanohitra ao Venezuela amin'izao fotoana izao fihetsiketsehana entina noerana ny filoha am-perinasa Nicolas Maduro. Efa ho 100 andro izao ny fihetsiketsehana falidina eo amin'ny sarin'ny France 24. Mitohatra ny hetsika fanoerana ny filoham-pirenena perinasa ny Venezuela amin'izao fotoana izao. Olona manodidina 90 hatreto no namony ainy vokatry ny fifandonana eo amin'ny vahoaka sy ireo mpitandro filaminana ny toerana. Nandritry ny 100 andro nanao hetsika tao amin'ny renivohitra Venezuela ireo mpanohitra sy ireo mpanaradia azy. Atsahivana nisy 20 martsa lasa teo nanomboka nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpanohitra sy ireo mpanaradia ny filohany an-toerana. Ny 9 aprily kosa no nisy ny fifandonana afatesana lehilahy iray ary mpanao fihetsiketsehana maro naratra mafy. Ny 20 aprily lasa teo nisy ny fifandonana na afatesana olona maherin'ny 30. Iray volana tsy aorianan'ny hetsika nataon'ireo mpanohitra nanao antsoava amin'ny fandrafetana lalam-panorenana vaovao ny filoha. Nisy ny fanafiana niatra tamin'ny fitsarana tampony tany an-toerana ny 17 jona lasa teo. Hatramin'ny anteny meram-pirenena tany an-toerana ny ara-fanafiana. Araka ny fantatra, ireo mpanadigny ny filoha no nikasa hiditra tao amin'ny anteny meram-pirenena ary nitazona solombavam-bahoaka sy mpanao gazety nandritry ny 7 ora. Vokatry ny fifandonana, olona 12 naratra mafy ka solombavam-bahoaka ny 5 tamin'ireo. Alohan'ny sarana daverinanao ireo vaovao songatana tamin'ity alina ity nisokatra ihany ny fitsarana teto Antananarivo tamin'ity androany ity nanroso tamin'ny fitokonana aza ny mpitsara nanakaty baravarana kosa ny tany amin'ny faritra mbola aritra ao anatin'ny 7 andro moa izany.
omena malalaka ny fanitarana fahita lavitra any amin'ny faritra ny fanjakana Atsoatsy. Hoy ny filohan'ny olavitry ny mpanao gazety tamin'ity androany ity tato anatin'ny telo taona nefa miroborobo ohatry ny anana ny fanomezana fahazahon-dalana fanitarana fahita lavitra ho an'izay akaiky ny fitondrana. Ary farany mody amay mahazo vahana eto amintsika ankehitriny ny fanaovana covoiturage tsy mbola mifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara nefa izany. Tsy ny rehetra ihany anefa no afaka manao izay covoiturage izay hoy teo anivon'ny ATT. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara daholo tompoko. Savony manitra Giv nanolotra anao teo ny vaovao. Giv, mandy anao. La 4G Patelma vous a présenté ny vaovao. Ny fampalalam-baovao narahinao teo miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko safidintsika. Ny vaovao niarahanao tamin'ny couche Malfix. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo. Ny vaovao